Ny mety toetry ny andro eny Andramasina ny talata 25 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 26 jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana fa ahitana hatrany isika mpiandriaka mba hitandrina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'i Bobaomby hatrany tanjon'Angotsy, anorana malefaka any atsimon'i Sambava, andrahona mitsitokotoko any Ikafa, ho avy atsimo na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, an'Onjabe ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Ny haavon'ny onja dia 1,8 hatramin'ny 2,5 metatra, isan'ny rano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato any avaratr'i Toamasina, andrahona mitsitokotoko kosa any Ikafa, ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, an'Onjabe ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Ny haavon'ny onja dia 1,5 hatramin'ny 2,3 metatra, hisy alin-drano avy any atsimo atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona vitsy fa mety arahina orana tandrifin-drahona amin'ny fara-fe-potoana. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hitoetra avy any atsimo miandalana izany ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 1,6 hatramin'ny 2,4 metatra. Taolagnaro hatrany tanjon'i Vohimena. Andrahona vitsy fa mety arahina orana tandrifin-drahona amin'ny fara-fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana. Tanjon'i Vohimena hatrany tanjon'Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro amin'ny ankapobeny. Mety hisy tandrifin-drahona avy any amin'ny faritra atsimo amin'ny fara-fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hihamafy izany manomboka ny rahampitso talata ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany tanjon'ny Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Ankaboa. Adim-panonjana Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,6 hatramin'ny 1,6 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Hibaliaka masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana handrivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hatratra 37 kilometatra isan'ora indrindra ny maraina ary hiely ho avy avaratra andrefana rehefa tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,5 hatramin'ny 1,2 metatra. Analalava hatramin'ny tanjon'i Bobaomby. Ho lalovana oran-tandrifin-drahona indrindra ny alina eo anelanelan'ny Analalava ka hatramin'ny Nosy Be. Ho maina ny Caf. Ho avy atsimo atsinanana handrivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony avaratra. Miovaova kosa ny Caf ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toa na dimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny 4,6 metatra.